Miarabantsika ny tokantrano andray tompoko lasy tompoko vavy mpanaraka ny fandaharana zahatany ary dia tonga soa atao anatin'ny fandaharana. Isika atao anatin'ny fandaharana dia mikarakara fifaninanana concours meilleur guide isan-taona ka amin'ity andiany faharoa ity amin'ity taona 2024 ity dia any Diego no natanterahana ny fifaninanana. Mpandray anjara efatra no ifaninana amin'ity andiany faharoa ity satria fantatsika moa Diego anisan'ny faritra lehibe ihany ka isy ny mpandray anjara avy eo Ambanja, avy eo Ambilobe ary avy eo Diego. Mifampahafantarana an'ireo mpandray anjarantsika ireo ary no entintsika atao anatin'ny fandaharana androany ankoatran'izay moa fanatotosana izay fandaharana izay ny ambiance ny zavatra hita teny an-dalana ihany koa nandritry ny tournage. Asaiko ary sika anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Traikefa vaovao any ekipan'ny zahatany hatrany ny nanatanterahana ny concours meilleur guide taty Antsiranana ka andeha atambatra ato anatin'ny fandaharana ireo aventure nanamarika ny fotoana nanatotosana ny fandraisan-tsara na tournage concours meilleur guide de Diego. Lemana Élysée sy Feno Randriamalala no naka ny sary, Vololona Ramilison teo amin'ny fandaharana ankapobeny sady fantatsika amin'ny fanolorana ny fandaharana. 420 ora no nanaovana an'Antananarivo Ambanja tamin'ny taxi brousse noho ny haratsiratsy ny lalam-pirenena fahaenina no nahatonga io fa eo koa ny tarevaka zary fahazarantsika mpandeha taxi brousse ataon'ny coopérative Spamily. Tsy hanonona narina izay satria no raisina itoy ny aventure amin'ny mpandeha zany ka norevena manja hoy ny fitenenana. Nisy olo tena n'ofisy-patry ny fizahantany ety Diego eto Ambanja no nandray ny ekipa. Sambany teo amin'ny tantaran'ny zahatany no nipetraka voalohany tamin'ny trano fandraisam-bahiny vao vita sy vao hotokanana. Zany hoe ny ekipan'ny zahatany no vahiny voalohany nandray ny fanalahidy ny efitrano ny Cair Lodge eto Ambanja. Cair Lodge ny anaran'ilay hôtelnay eto Ambanja dia manana chambre full zay. Bengalow full manomboka amin'ny 35 000 ariary ka hatramin'ny 50 000 ariary eo ny prix an'ilay izy. 35 000 ariary io tsy misy télé ilay izy fa bengalow. Dia ny ankoatran'izay zao misy télé daholo fa ao ny misy terasy dia misy koa familial. Dia manana dortoir koa zany zay aparan'izay dia izay indray zany ilay hoe isan'olona no anaovana ilay location ilay matory ao aminy zany mandeha tsirairay isan'olona. 10 000 ariary isan'olona zany zay ankoatran'ilay. Dia izay koa manana espace koa izay afaka mandray vahiny ohatra hoe fivoriana na hoe fety. Ankoatran'ny chambre zany dia misy restaurant zay dia misy ny restaurantnay zany halal. Ao koa zany ny cuisine n'olona avy aty avaratra dia ankoatran'izay ny européenne dia manao sakafo karana koa zany zay. Misy location tobile zay dia misy restauration dia misy chambre dia ankoatran'izay zany ilay zavatra tadiavin'ny client dia afaka manome fafampofony zay ato. Zay ato amin'ny Cair Lodge dia vonona ny andrayanareo foana. Andrayanareo foana zay na miantso ny numéro téléphone amin'ny réceptionniste nareo na tonga dia tonga vantana aty nareo na mandefa email dia zay ny ekipan'ny Cair Lodge rehetrarehetra dia tsy misalasala ary mavonana manome fafampony client rehetrarehetra. Taorian'ny fialan-tsasatra tamin'ny toerana nafinaritra teo dia niona tamin'ny Rodrigue Volia, izy no guide touristique andray anjara amin'ny meilleur guide de Diego avy eto Ambanja. Rodrigue Volia Almenara zany anarako, guide touristique eto Ambanja zany amin'ny association guide touristique AGTS. Eto Ambanja tsika zao circuit zany manana maromaro izy, misy ny ao agnatin'ny Atiala, misy koa zany ary amin'ny sisisiny ranomasina, misy zany amin'ny tapo-tanàna agnivon'ny tanàna ny Ambanja zegny. Dia avy eo site raiky manaraka zany miakatra kely ambonimbony amin'ny Atiala ambonimbony dia agny atsika magnano mahita source d'eau chaude, mahita parc des oiseaux. Dia site raiky manaraka misy cascade zegny Bon Père agny Ambobaka. Ao zany manao ny soins traditionnels afaka anaovana traitement de kinésithérapie. Dia misy site raiky manaraka zany any ambonimbony dia mahita encore misy vue belvédère mitovitovy amin'ity Ambanja ty, mbola tsaratsara n'ity nohony ty kosa. Ny tena tondrako anareo amin'ity concours ny guide meilleur guide de Diego. Manana fitiavagna chocolat tsika jiaby ka hoaseko tsika aminareo zany ny
akory taizany boan'ny cacao, avy aia zany no nahatonga an'le cacao avy amin'ny vodiny, de voany, de fagnamboarana anazy, de avy eo tsika mandeha amin'ny site araiky manaraka koa, mandeha mizaha mangrove, agny zany misy le tranony drakatra, tranony makamba, afaka anaovana lakana, afaka anaovana pirogue. Efa tamampolo taonany no nanao asan'ny guide touristique Rodrigue ao anatin'ny fifaninanana izy no aneho antsika ny traikefany sy ny fahaizany an'ireo toeram-pizahan-tany no safidiana ao anatin'ny concours meilleur guide de Diego fa andeho fataritsika miaraka amin'ny Léonard ny fiantraikan'ity fifaninanana ity eo amin'ny asan'ny guide sy fampahafantarana ny zava-misy amin'ny lafiny ara-pizahan-tany amin'ny toerana iray. Ny afaliagna sy aravoagna ho anay mandray ireo ekipan'izahantany amin'ny hoe concours meilleur guide. Tegna ravoravo zay satria ilainay be ny fisiany. Efa hitanay matetiky mandeha agny faritra sasany fa zay mba ny eritreritry hoe mbiagna mba ho avy aminay aty Ambanja. Zahay eto Ambanja karazagna atao hoe juste passage ho vazahava tsy de petrahagna maharitra. Nefa zay ty misy zavatra maro mba hazo tsidihigny, azo zahavagna ho an'izay mpizahatany. Guide ihany no ambassadeur ny client rehefa tonga aty amintsika. Na de mandray aza hôtely, de misy restaurant, misy avion mitondra, fa raha tsisy guide de tsisy ataonay hoe tsisy varany. Fa zahay guide aloha mba managna mahanay managna zahay koa hoe tegna le important aminay hoe le concours mba ahafahanay koa maneho fa de ty le traikefanananay mba hitany be sy ny maro. De za matoky fa hivoatra ny fizahan-tany satria maro be le olo ty participe am'le concours. Mahita le fa misy igny de mihezaka satria concours zegny mila zavatra tsara défi le atao aminazy. Raha ohatra za zao mbola ambanimbany niveau za te hagnano concours amin'ny magnaraka de tsy maintsy mihezaka za magnatsaratsara le capacité-nakà mba afahako miatriky le concours. Dikan'zegny am'le guide manao concours na le guide mbola tsy nanao tsy maintsy miakatra automatique zegny le faripahaizana satria agnenjiky le concours mba azo le meilleur prix zegny izy. Dikan'zegny automatique ho tsara araka zegny koa zegny le service atolotro ny guide amin'ny mpizahatany. Zahay magnatoky sy magnantegna fa mety ho azonay Ambanja mihitsy ny voalohany amin'ity concours meilleur guide ty satria managna zavatra maro zahay. De magnenga atsika zegny mba hifidy izy na agny Facebook na amin'ny rahabiany zegny mba hifidy le guide ny Ambanja mba ho lasa voalohany. Niazo any amilobe ny ekipa avy eto natao adiny roa sasany ny lalana 100 kilometatra miaraka amin'ny minibus Mazda mitondra olona 30. Nafinaritra ny dia satria nahitana fiainana andavanandro ny mponina aty maromaro. Solo tena no fisiparitry ny fizahan-tany ny Diego sy ny filohan'ny groupement des opérateurs touristiques eto Ambilobe no nandray ny ekipa fa i Laurier François Vourizard no handray anjara amin'ny meilleur guide de Diego avy eto Ambilobe. Folo taona nanaovana asa guide touristique. Mbola tsara antsika jiaby tonga soa eto Ambilobe. Agnarako zegny Vourizard François Laurier avy amin'ny association AGEMA, association de guide écotouristique de Mahamasina. Zay andray anjara amin'ny fifaninanana meilleur guide du Nord karakarainy Zahatany TVM sy ORTDS. Antsika zegny izy koa avy Ambilobe maro ny raha mety koragny. Isan'izay mahitatsika farantsika ty pont Mahavavy isan'ny mampiavaka izy sy le reny rano Mahavavy zay managna lavasana 160 km. Fitsangitsangana mety atao agnatin'ny andro araiky na agnatin'ny 3 andro arakaraka ny fanagnany le mpitsidiky. Isan'ny mampiavaka izy Carrefour-ny faritra avaritra. Na avy Diego anao magnatsimo mandalo Ambilobe, andeha Ambanja anao Losibe mandalo Ambilobe, avy andeha Vohemaro anao Côte de Lavanie mbala mandalo Ambilobe. Isan'izay koa izy capitale Volamena. Volamena mo amin'ny ato Toragna Omby Balanzolo tola tifilagna Lafilesy. De io koa zegny ny foko Antakarana zay managna fomba mampiavaka izy amin'ny culture anany zegny zay feheziny mpanjaka roi tsy miaro toa. Fa ny toerana tegna tondrasana anareo zegny andeha hitsidiky miala zavaboary Ankarana. Zay eo amin'ny 30 km miala eto Ambilobe. Mampiavaka Ankarana zegny amin'ny mamehy ny tegna le foko Antakarana mampalaza ny faritra Ambilobe voalohany satria ao ahitana Tsingy le vato maragnitra magnantsory mpivahiny maro.
ao koa nahitagna lavabato zay toeragna niafenandreo tamin'ny fotoagnany ady tamin'ny foko dynastie Sakalava zay entre les Afimena sy les Afimfotsy. Dia ao tao koa tamin'ny conquête annexion de Radama nisy triandreo. Dia ao koa ahitagna amin'ilay grotte zegny eo amin'ny 120 km ny grotte eo zegny hita. Dia misy lavaka be zay atao hoe Père des Rivières ivarignan'ilay rano eo mandeha amin'ny 30 km eo izy voaka amin'ny canal de Mozambique. Ary magnodidina izy misy straty koa zegny hitantsika miendriky amphithéâtre. Taorian'ny tournage dia tato amin'ny Salon Motel indray no naka sasatra ny ekipa toerana somary miataka kely ny tanàna Ambelobe ka anjaka ny fahanginana sy filaminana. Taloha kely nandalovanay no niantrano tato ny Prime Ministre antsika teo aloha iray. Ny anaran'ny faritra eto Madagasikara no entiny bengaloha tsirairay ato ka ho fantaritsika ny antony. Tegna nasongadizana azy mandeha misy anaranjirofo, misy Sava, misy Diana, tany faviagna dia ny anaranjirofo. Tany nabe ny gadantena dia Sava, tany tadiavina dia Diana. I Boina aisan'ny tany mahafinaritra zany rehefa manao vakansy ny Boina. Complexe hôtelier misy ny tena ataoko ato. Misy salle de jeu, ahafahan'ny tsaiky mesoma, sy teny zazy tsy azo adigna regny. Terrain misy sportif, basket na iny tenena boule pétanque fa misy amintsika ato dia efa aza fatao igny. Efa managna faniriana andeha aty dia efa mahita mitsidika aty zany izy. Fa ny basket ny raha mbola andala fa mbola vitivity nanaovan'ilay nisokafan'ilay hôtely ary salle de réunion, restaurant mbo managna mbo misy gaty zany Madagasikara fa misy gasy mbo mavity karakara. Nitsika gasy izy ty tsy tokony hafahafa ary tsy agnavagna na hoe mpanambola izy ka maharaka le raha azy fampirisana fa nintsika gasiny izy. Fa mazava le plaque mandala Ambelobe na andeha Mahamasina aza atao dia mandraty dia Mahamasina le olona. Ie, Mahamasina tokoa an'izay tsy mbola mahalala no anaran'ny tanàna misy ny valanjavaboarin'ny Ankarana. Parc national Ankarana ny fiantso mahazatra. Adiny ray sy 5 minitra no nanaovan'ny ekipa azy tamin'ny bajaj niainga avy ao Ambelobe satria tapakarabaka teny ny lalana. Tsy maintsy manao transbordement sofa nisy ny bajaj na havoakajy ny fotoana. Telo amby 10 kilometra miala ny Ambelobe ity lalana tapaka ity amin'ny tanàna antsoina hoe Marivorao. Zay eto mbola agnatin'ny fijaliagna zay jusqu'am'izao fa agnatin'ny ray volagna zay zao eto zay camionnaire zao mbola tsy afaka jusqu'am'izao. Tezaseza ny lalana tapaka eto sa mbola misy hafa koa. Misy tetezana faratsy aloha ao. Anivrano zao misy tomobily fa potipotika. Mahamasina misy. Eto Marivorano, Analamahitsy io adiny ray sasany nanany Analamahitsy io nefa tany 2 kilometra. Efa tsisy hoanina koa. Zay tsisy hoanina eto ampitanay eto na sakafo anay izy io fa tsy misy eto. Dia manavo tena zay. Manavo tena fo. Manavo tena eto anay ray mantolo. Fikambagnany amin'ny camion zay nanamboatra. 5 ariary ny sarandalana amin'izay 13 kilometatra izay manomboka amin'ny 5 sy 2 alina ariary hatramin'ny 2 alina ariary indray avy eto ka hatrany Antsiranana. Lalana 5 kilometatra atao mandritra ny adiny 7. Mila fahaizana ny fandresendahatra ny mpizahatany amin'ny trangan-javatra toy izao amin'ny fahafantarana fa ny fotoana no andrindran'ny mpizahatany ny diany na amin'ny fizahana na amin'ny fandehanana hamonjy toerana iray hafa. Amin'ny lafiny aventure indray dia fahafinaretana ho azy ny mahita karazam-piainana amin'izay amindany tongotra. Hararotinay tokoa ny mampafantatra antsika fa raha hanao fitsidiana ny valanjavaboarin'ny Ankarana eto Mahamasina dia azo atao tahaka ny ataonay ny misakafo mialoha na orian'ny fitsidiana eto amin'ny Chez Laurent afaka mandray trano fandraisam-bahiny ho an'izay haharitraritra. Chez Laurent manana bungalow 12 samy amin'ny qualité 3 familial, 4 semi-dur, 5 falafa. Nanomboka tamin'ny 2000 ny commencé ny activité jusqu'am'izao mbola manao foana. Dia manao couvert 24 amin'ny salle de restaurant any. Poulet coco ny mampalaza ny Chez Laurent. En face ny entrée ny parc ny Ankarana no misy anay. Kajo sa tsy kajo hoy ny fiteny aty avaratra izay rehefa manomboka mahenoeno avy zanany. Misy toeram-pizahan-tany tsy azo dinganina eto Anivo Rano avaratra. Misy mpifaninana roa amin'ny meilleur guide de Diego ampiseho antsika izay ao anatin'ny fifaninanana fa amin'izao fahasarotan'ny lalana izao
dia nahita toeram-pisakafoanana vaovao teto indray ny ekipa dia nanandrana la reine d'Ankarana. Ah, des Caraïbes, soyez les bienvenus à la reine d'Ankarana, zay ato tena vonina ndray anareo ary ataonay zay afampo anareo. Alors tout le monde est comme ohatrany an-trano zany tonga aminay aty. Hôtellerie no ato, hébergement zany. Misy chambre bungalow ny ato. À partir de 40 000 ariary zany chambre anay ato amin'ny la reine d'Ankarana. Bon, hitanareo mo restaurant io dia zay amin'izao mbola anatiny mamboatra ny paillote extérieur io. Ny amin'ny paillote zany nanaovana anazy atao ohatrany style gargote zany dia gris. Ny anay ato amin'ny la reine d'Ankarana zany essayenay hoe sakafo gasy no revisitevanay. Dia déjà plat malagasy, les moutons, ni zébus, ni fruits de mer. Problème manko mbola misy ny lalina tapaka aty zany problème anay am'izao. Zay tsy matisa mogony ranomasina manko zay aty. Dia anao zay atonga ny fruits de mer avy Diego. Tonga eto Diego ihany rehefa nahafeno adiny 7 avy eo Ambilobe. Miaritra kely dia tahaka izao ny ambadiky ny lalan-dratsy teo. Bienvenue au Meva Plage Hotel. Je vais vous faire une visite guidée. Suivez-moi s'il vous plaît. Donc là, vous êtes à l'accueil, donc c'est ici la réception de Meva Plage. Alors, nous poursuivons la visite. Ici, en revanche, c'est le bar, parce que nous, on a 2 bars au fait. Ici, c'est le bar principal de l'hôtel. Voilà, on a une boutique ici, voilà. Donc voilà, c'est une petite boutique souvenir au fait, voilà, pour les clients. Ici c'est la salle commune. On n'a pas mis de la télé dans les bungalows. Ici c'est la salle de détente. Voilà, comme vous le voyez là. Donc nous on a mis 2 salons ici. Nous on est connectés à travers le monde via les informations et tout. Donc ici en revanche, voilà, c'est la salle de restauration. Donc voilà, c'est une salle qui peut accueillir jusque 50 voire 60 personnes. La spécialité de notre restauration, c'est plutôt spécialité fruits de mer. On essaye de présenter, voilà, tous les produits qui sortent de la baie de Français. Juste là, en fait, c'est la piscine et les faces directement à la baie de Français. Voilà, c'est l'une de baies au fait qui forme la baie de Diego. Voilà, elle est juste en face de la baie de Français. La sirène, c'est la mascotte de l'hôtel, voilà. Ça pèse combien de kilos? Ça a été fait par rapport à un bois massif. Là, ça va dans le 120 voire 150 kilos à peu près. Hein, ouais. Donc l'hôtel dispose de 8 bungalows en tout au fait. 7 bungalows double twin au fait et un bungalow familial. Voilà. Donc ça c'est un bungalow double twin, hein, ça dépend de la literie. Alors donc il est climatisé bien sûr, avec un placard à coffre-fort ici. Voilà. Toilette et salle de bain de l'autre côté avec eau chaude bien sûr. Et une terrasse privative hein, que vous voyez là. Voilà une terrasse privative qui domine directement la baie de Français. Le bungalow familial, c'est comme c'est ici. Comme vous le voyez, donc c'est un bungalow c'est un bungalow avec 2 pièces. Si c'est la pièce principale, au fait, c'est pour les enfants. Comme son nom l'indique, on peut accueillir de 4 voire 5 personnes dedans. Tarif pour cette année, ça revient à 380 000 ariars la nuitée. Ça, c'est petit déjeuner inclus, bien sûr, pour 4 voire pour 5 personnes. Le bungalow double, en revanche, c'est à 266 000 ariars la nuitée. Ça, c'est petit déjeuner inclus aussi pour 2 voire 1 personne. Quoi. Comme vous le voyez, alors, l'hôtel dispose de sa propre plage privative, au fait, voilà, une plage privative qui domine directement voilà, la baie de Français et son pain de sucre. Nous, on a les jet skis. En fait, il y a les jet skis, il y a les kayaks également. Sinon, on a aussi des bicyclettes aussi pour les clients qui souhaiteraient faire des randonnées. Voilà, si à l'occasion, donc, vous passerez dans la région nord de Diego, n'hésitez surtout pas à venir nous visiter. Nous, on est, géographiquement parlant, nous, on est au PK13 sur la route de Ramen. Et merci encore. Tonga ny andro fahefatry ny tournage niaona tamin'ny mpifaninana Rajaonarivelo Christophe
enina taona izy no nanao asa guide touristique. Ny agnarako dia Rajonarvelo Christophe. Zaho dia anisan'ny guide andray anjara amin'ny concours meilleur guide de Diego ao amin'ny Zahatany. Avy amin'ny association FIMIT, fikambana mpiseradia miteny italiana. Tsao atsika jiaby era maniera Madagasikara, mbola tsara. Ke atsika ty avaratra zao ty misy fitsangitsangana an-dranomasy, misy fitsangitsangana any agnaty ala ary misy fitsangitsangana eny ambony tsingy. Entiko tondrasiko anareo zao ty alohantsika andeha hitsidiky montagne des Français. Alors atsika. Ao anatin'ny concours meilleur guide de Diego isika no hanarady an'i Christophe Pitardy hiakatra ny montagne des Français fa izao aloha iresaka amin'ny Hugues Rasolonandrasana Taleny Suarez Hotel eto Diego no sady mpankafy ny fandarana Zahatany. Andeha ho fantaritsika koa ny fandraisany ny concours meilleur guide. Amiko manokana aloha za mpanaraka ny fandarana Zahatany ary isorako be dia be anareo mpikarakara sy ny ekipa rehetrarehetra mpanatanteraka ny Zahatany satria sehatra anankiray anisan'ny hoe nahafantarany malagasy aloha voalohany indrindra ny hoe aiza ho aiza daholo ny toerana rehetrarehetra mety afaka aleha sy afaka trandrahana eto Madagasikara indrindra amin'ny secteur touristique. Isorana be dia be anareo zay ary mamporisika anareo zay izay atao amin'ny ekipa Suarez Hotel ny anoizana ny ezaka satria izao zavatra zao no ilain'ny firenena amin'ny secteur touristique satria mila entanina le olona ampahafantarana le toerana rehetrarehetra hoe ireto ny toerana afaka andehanana raha tia hanao vacances na tia hanao voyage dia izay zavatra zay ny hitanay hoe tsara le ezaka ary mety tsara tohizana satria mampisy koa hoe etaeta ho an'ny olona rehetrarehetra sy zay olona rehetrarehetra voafona ao anatin'izay fizahantany zay ny olona rehetrarehetra na ny guide moa ny ataontsika io dia anisany ataoko hoe zay guide rehetrarehetra mety mbola tsy nandray anjara mety ho entaniny satria samy manana ny fahaiza-manao ny olona rehetrarehetra ary zay fahaiza-manao zay mila zaraina mila asehon'ny olona satria hoe manana ny maha-izy azy tsika malagasy indrindra amin'ny toerana amin'ny sehatry ny fizahantany dia mila mena lanja zany zay ary tena isorana be dia be anareo amin'ny Zahatany manome lanja an'ireo guide ireo maneho an'izay fahaiza-manao an'izay indrindra koa tsy manao latsa-danja ny établissement hôtelier sy touristique rehetrarehetra misy eto Madagasikara fa raisinareo antsinjarany tsara zany. Miary ianao amin'ny mpifaninana fahaefatra isika Marcus izy no zandry indrindra raha arataona amin'ny asa amin'izy efatra amin'ny rahalahy handray anjara amin'ny concours meilleur guide de Diego vao iray taona ny lomana amin'ny fitarihan'ny mpizahatany. Malatsara antsika jiaby eo. Anarako Marcus avy amin'ny association AGEMA zany association des guides ny Montagne d'Ambre. Ny tenako zany en participe amin'ny meilleur guide ny Diego Suarez. Ke amin'izany zany tsara fantarako anareo inaby ny site misy zany sy ny potentialité zay misy ananan'ity Diego Suarez ty. Ke ino aby ao zany misy potentialité amin'ny faune sy ny flore. Ao zany ino animal sy végétal zany. Ao koa zany ao misy potentialité amin'ny ranomasina zany. Ao ny poisson corallien maromaro tsy voatanisa. Ao koa misy tourisme sportif zao atao. Marobe zareo nautique, balnéaire, ao ny kitesurf sy ny windsurf. Ke zany tondrako anareo zao amin'ny concours meilleur guide zao misy site maromaro. Iarahany Zahatany amin'ny office party ny fizahantany aty Diego Suarez ny fanatotosana ny fifaninanana meilleur guide de Diego ho fampivoarana ny asan'ny guide touristique eto amintsika. Asa masina amin'ny fizahantany ny fitarihan-dy ka aoka omemboninahitra ny guide touristique hoy ny filohan'ny filan-kevim-pitantanana office party ny fizahantany eto Diego Suarez. Mbola tsara aloha anareo Zahatany tonga aminay aty Diego Suarez. Misaotra anareo zany ny émission ny ataonareo hita moa émission Zahatany hita ny mpizaha télé eto erin'ny Madagasikara hitanay ny voakany émission nataonareo ka maninona tsy aty antsirana na Diego Suarez koa anaovanay an'le izy tena hain'olo zegny eto Madagasikara iny zava-misy amintsika Diego eto amin'le film fanataonareo hitantsika igny ny vokany ka aloha zany Diego ty koa zany anaovantsika les concours de meilleur guide zay amin'ny office du tourisme aloha fa resy lahatra sady
matoky zay ho hitanareo zany mahay neny guidinay ka izy zany raha manao fizahan-tanitsika lasa varina hoe hôtel ty tsara, toerana ty tsara kanefa misy tantara daholo zegny le tanànareo ka raha tsy misy olo miaraka amintsika mitondra le mpizahan-tany sy le vahiny manazava le spécificité ny localité ka ohatrany tsy ampy ka guide ataotsika amin'ny plasiny amin'ny toerany tokony misy azy ka azadinatsika zany rehefa manao circuit ampidiro tsara nataony guide de tsy mety tsy afapo feno zay vahiny andalo amintsika aty. Ho an'ny mpijery angambany tonga dia ampitaiko hoe manasa anareo mba hiara-kafy an'izany arena voajanahary ny Diego sy ny manodidina azy de mba mandraisa anjara amin'ny alalan'ny fisafidianana an'izay mpiaradia mba hitanao hoe nafinaritra sy nakasika anao manokana amin'izay fihetsiny na amin'ny fiteny na amin'ny fomba fampitany hafatra raha hitanao hoe tsara de mba asehoy amin'ny alalan'ny fandraisana anjara na amin'ny Facebook na amin'ny alalan'ny SMS. Ho an'izy efa dady sady fianarana izy io no fampahafantarana ny fanehoana ny talenta ny fampahafantarana ny faritra ka dia anisany appréciena ny tsiraray ny mpiaradia zany mba handray anjara mavitrika tsy amin'izao concours zao ihany fa amina zavatra hafa satria ianao rehefa mandray andraikitra rehefa ianao rehefa masaisay de misy tombontsoa tsara foana ao ambadika ao. Tena isaorana ireo ataontsika mpiantsehatra amin'ny lafiny fizahan-tany aty avaratra fa anisany nampahomby sy natotosana izao de noho ny fandraisan'izy ireo andraikitra hatrany Ambanja, Ambilibe, makaty Diego sy ny manodidina. Manokana ny fisaoranan'ny Madabest tour opérateur eto Diego satria tsy tratra ny 300 km isan'andro raha tsy teo ny fanampiny ny ekipan'zahatany tamin'ny famonjenan'ny toerana voasafidin'ireo guide touristique tsirairay tamin'ny fifaninanana ny tsy afan'ny fiara tsy mataho-dalana sisa nataony ekipa dian-tongotra na sarety. Manomboka izao zany dia izay fifaninanana concours meilleur guide de Diego zay no entintsika atao anatin'ny fandaharana zahatany asaiko isika mpijery hanaraka ny fandaharana hatrany asaiko ihany koa isika hitsidika ny réseaux sociaux ny zahatany Facebook sy ny YouTube fa ao no izarana amintsika misimisy kokoa mahakasika izay fifaninanana meilleur guide de Diego zay. Ho fampahafantarana misimisy kokoa mahakasika izay fifaninanana meilleur guide de Diego Suarez zay dia misy ihany koa ny conférence de presse izay karakaraintsika ery amin'ny Jama Cocktail Café Rivandry ny alakamisy ho avy izao amin'ny 2:20 ora. Ampahafantarina moa isika mpijery fa isika no hifidy an'ireo mpandray anjara ao anatin'ny fifaninanana ka ny fomba fifidianantsika dia miditra ao anatin'ny page Facebook ny zahatany dia mijery ny vidéo an'izay tiantsika dia manisy j'aime manao partage ary ihany koa mandefa SMS. Tapitra ny fandaharantsika androany isaorana ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa tamin'ny fandaharana indrindra tamin'ny fanatotosana ny tia fifananana tia dia eo no fisiparitry ny fizahan-tany any Diego tsy adiny ihany koa misaotra ny Annick Beauté sy Majesté ery Ambatonakanga nampiakanjo mametraka amin'ny mandrapitafa ho amintsika indray aza misaraka aminay ao amin'ny page Facebook ny zahatany sy eto amin'ny télévision malagasy veloma tompoko.